Andriamatoa Tale Kabinetra ato Minisiteran'ny Fitantanam-bola sy Tetibola, Andriamatoa Sekretera Général, ianareo Tale Jeneraly, ianareo Tale, ianareo tompon'andraikitra isan-tsokajiny, ianareo mpiasa, mpiara-miasa rehetrarehetra hajaina eto anivon'ny Ministera, tompokolahy sy tompokovavy. Voalohan-teny aho dia ombako manana ny fisaorana an'Andriamanitra izay natolotrin'ireo niloa-lalana tamiko tamin'ny fitenenana, Andriamanitra mare manankarem-panosoavana tokoa no natonga izao rehetra rehetra izao ary isaorana ny anarany ary mbola mangataka ny fitahiany Fitahian'Andriamanitra isika amin'izay amin'ny fiainantsika ho avy sy amin'ny zavatra kinasa ataontsika amin'ny fotoana rehetrarehetra hodiavintsika. Manaraka izany dia mametraka ny fialantsiny tamin'ny alatsinainy. Henoko fa maro dia maro nareo no tonga teto a, fa ny fotoam-bita tsy mahaleo sampona, fa nadalain'le fiaramanidina a, dia natsatony tany naninanina tany a, dia tsy tonga teto. Ka ialana tsiny a, efa nataon'ny ray Andriamatoa Secrétaire Général moa izany ny fialan-tsiny a, fa tsara mbola manatinatitra izay a, fa Fotoam-bita hozy aho tsy mahaleo sampona fa dia eto izany tsika androany aho manatanteraka ny fandraisana ny ministre vaovao eto anivon'ny ministère-tsika. Manarak'izany dia misaotra, misaotra eram-po sy eran-tsaina amin'ny fiarahabana nataonareo teo. Misaotra amin'ny fiarahabana nataon'ny Présidente-n'ny Délégué an'ny Personnel izay misolo tena ny Personnel rehetra rehetra, fiarahabana natao am-pitsikitsikiana. Misaotra amin'ny fiarahabana nataon'ny Andriamatoa Secrétaire Général. Dia misaotra koa amin'ireo fiarahabana maro be izay nalefanareo tamin'ny sms, tamin'ny mail, an-telephone ihany koa. Za tsy nanisa fa aman-jatony angambany fa dia nezahana hovaliana moa ny an'ny sms mbola ohatran'ny misy maromaro hoe tsy voavaly an, ialana tsiny fa mbola hovaliana amin'ny manaraka fa dia efa androany izany izy an dia ampamaliana anareo. Misaotra amin'izany fiarahabana izany satria tsy niterena nareo nanao an'ilay izy fa dia natao ankitsipo tanteraka Ary mankasitraka an'izany ny tenako satria izany fiarahabana izany dia fanehoana fifaliana, fifaliana amin'ny fandraisana an'ity mpanomponareo aho izay hitantana ny ministera manomboka anio sy amin'ny andro manaraka. Dia misaotra ihany koa amin'ny fitrotroana am-bavaka izay nataonareo rehetrarehetra, fitrotroana am-bavaka. Izay natao an-kira, nataon'ireto chorale ireto. Ohatran'ny variana indray aho nijery azy fa nony tsy teto aho izany dia nanjary nisy chorale manjamanja be ohatr'izao. Misaotra aminareo amin'ilay fizotroana am-bavaka satria n'inon'inona fikasan'ny tena, n'inon'inona herin'ny tena raha tsy Andriamanitra no miaro sy mitantana tsy ho tanteraka izany. Ka dia misaotra amin'izany fitrotroana am-bavaka izany fa hery entina miatrika ny zavatra miandry ny tena ny ireny fitrotroana am-bavaka ireny. Araky ny voalaza teo moa izany ny tenako tsy zoviana aminareo fa zanaka avy ato an-trano, avy ato ministère ny fitantanam-bola sy ny tetibola, Ary tato ny nahalehibe ny tena satria raha manao kajikajy isika dia 38 taona izany aho tato amin'ity ministère ity. Tsy zoviana aminareo aho fa avy ato an-trano araka ny filaza teo. Tombony ho an'ahy izay satria efa fantatro ny maromaro aminareo na dia hoe Eh, be loatra ary ny isantsika, misy 8000 ny fahafantarako azy ary maro ny fantatro aminareo. Tombony ho an'ahy izay. Fantatro ny fiasanareo, tombony ho an'ahy izay. Fa tombony ho anareo koa izay satria tenako dia misokatra amin'ny fifanakalozan-kevitra, misokatra amin'ny hevitra rehetra rehetra. Misokatra amin'ny olona rehetra rehetra satria efa izay ny fampitondrantsika teto raha tamin'izaho secrétaire général moa. Eny, avy eto an-trano aho fa mba niangavy aoka re tsika na dia eto avy eto an-trano ary aho tsy hanao akitrano an-trano, eo indray indray izy rehetra rehetra samy miakitrano an-trano eo, na manao samy tsika samy tsika eo, tsia, tsika dia misokatra amin'ny any ivelany ary miasa ho an'ny any ivelany. Tsika dia misokatra amin'ny vahoaka ary miasa ho an'ny vahoaka satria izany ny andraikitritsika. Dia za dia tena sarotiny amin'izay mihitsy aho fa fantatrareo raha tamin'izaho secrétaire général dia hoe ireo no ataoko ohatran'ny hoe mpanjifa ministère ny fitantanam-bola sy tetibola mba mila tsika service de qualité amin'ireo mifampiraharaha amintsika eto amin'ny ministère fitantanam-bola sy tetibola. Izay no ohatran'ny hoe fiangaviako amintsika satria ny asantsika dia miompana amin'ny any ivelany. Dia manaraka manarak'izany dia aza adino fa itsika ato amin'ny ministère, ministère itsika, izany hoe rantsa-mangaika ny fitondram-panjakana, manatanteraka ny torolalana avy any amin'ny fanjakana. Tsy averiko aminareo ireo torolalana ireo fa mety efa haintsika tsianjery fa tsara ihany ny mbola mamerina anazy dia ao aloha ny fampandrosoana ny firenena, ao ny ady amin'ny fahantrana, ny tany tan-dalàna, ny mangarahara, ny fitondrana tsara tantana dia indrindra ny ady amin'ny kolikoly. Izay ny toromarika sy ny torolalana arahantsika fa tsy hoe avy ato tria hatrany tsika dia manao izay saim-pantatsika ihany koa fa aoka tsy ho adinontsika ny fanatanterahana amin'izay. Manana anjara biriky entiny tsika amin'izany zavatra izany ka dia manentana ny tenako amin'ny sampan-draharaha isan-karazany mba tsy hanadino an'ireo toromarika ireo. Anankiroa angamba no tiako asiana trindrim-peo raha sitrakareo dia le hoe tany tan-dalàna. Manana lalàna isika mifehy ny fitantanam-bola sy ny tetibola. Lalàna maro be mihitsy. Ao ny Code des douanes, ny code des impôts, ny LOLF, ny code des marchés, ny lalàna, ny règle ny comptabilité publique, be dia be ilay lalàna. Ny andraikitsika dia manaraka an'ireny. Arahana tsara fa tsy itsika indray no hoe handika an'ilay lalàna fa saingy izao aoka indray tsy hamorona lalàna ambonin'ireny lalàna ireny sao dia alaim-panahy hoe Ah mbola tsy ampy reto fa aleo ndray mbola hamorona hafa. Reo ary efa tsy hita ze hanaovana anazy an, fa aleo tsika mifantoka tsara amin'ireo lalàna ireo, arahana tsara hoe zao zany le izy an, fa tsy mamorona ndray ambonin'ireo hoe ah ah ao anatin'le aorianan'ity point virgule ity ah ohatran'ny nahita an'izao aho nefa tsy nisy an'izany akory ato aorianan'le point virgule fa Ny lalàna atao hamorana ny asantsika, atao hiaro antsika, fa le lalàna koa tsy dia azo raisina loatra hoe ana hi-compliquer-na zany ny asantsika. Dia izay no tsara mba entina amintsika eto. Faharoa manaraka amin'izay, le tiako asiana trindrim-peo amin'ireo torolalana ireo dia le ady amin'ny kolikoly. Ny angatahako aminareo fotsiny dia tsotra, miady amin'ny kolikoly tsika fa tsy manampy trotraka amin'ny kolikoly. Dia manarak'izay an, ny tenako moa izany an tonga eto, marina ny tenenin'Andriamatoa Secrétaire Général hoe anisany, anisany, Angamba hozy izy afa tsy izy niteny an'izay, nahatonga ny tenako teto aho dia noho ny filoham-pirenena mitady olona tonga dia hoe hiasa eo no eo fa tsy mbola hitsapatsapa na mbola hanao prise de contact ela be na mbola hanao visite de courtoisie lavareny hampiakatra dossier ihany fa tonga dia miasa ka dia tonga dia miasa tsika. Aza misalasala, c'est la continuité. Tohizo ny asanareo. Raha ny tenako tompoko dia tsy handrava an'izay tsara ato, tsy hanakorotana velively na hitondra lagy na hitondra na hitondra vidravidra. Fa raha tonga eto ny tenako a dia hitondra an'le hoe hafaliana foana tsikinao. Dia zay a, raiso ny andraikitra, raiso ny adidy, za dia matoky anareo, fantatro fa Teknisiana daholo nareo. Efa fantatro ny fomba fiasanareo a, ary na ny toetranareo ary a, efa haiko tsirairay, ny any anaty paosinareo sisa no tsy fantatro. Dia tohizo ny asa, ataovy araka ny toromarika napetrako teo a, ary toromarika efa namena anareo hatrany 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 le izy a, fa dia tsika tonga tonga dia miroso fa tsy afaka tena hoe mandany andro intsony. Dia farany angamba ny ary tsy kely indrindra dia misaotra indrindra amin'ny firariantsoa. Zava-dehibe ny firariantsoa moa izany amin'ny soatoavina malagasy ary tso-drano dia zava-mahery. Misaotra anareo amin'ny firariantsoa, misaotra anareo koa amin'ny fanomezan-toky fa raisina am-panatrehan-tena lehibe ireny an! Ny tenako na mahery toy ny inona na mahay toy ny inona na na ahoana moa izany tsy fantatro intsony tsy hahavita n'inona fa tsika rehetra rehetra ireto an no afaka mampandeha an'ity ministère ity dia misaotra amin'ny fanomezan-toky dia manaraka izany misaotra misaotra izay moa tsy hoe kely indrindra amin'ny firariantsoa izay napetrakareo teo Dia ny tenako koa dia mirary soa anareo, mirary soa anareo ho salama tsara, araka ny tenenin'ny SG teo hoe fahasalamana zava-dehibe, tsy mahavita inona tsika raha tsy salama tsara, enga nareo ho salama tsara, salama lavitry ny rofy, hahita fahombiazana amin'ny asa atao, hahita falaminana amin'ny zavatra rehetra rehetra tadiavina, ho tsy diso ny soa sy ny manan-jara re nareo an, ny andon'ny lanitra sy ny tsiron'ny tany an, hiraraka aminareo tsirairay avy ireo an, dia samia ho tahian'Andriamanitra. Misaotra tompokolahy, misaotra tompoko.